Efa nresaka ny zava-misy eny anivon'ny antenimiera-pirenena izay ihany sika dia manoloana ny filazana maro samihafa sy ny feo mandeha etsero momba ilay volavolan-dalàna ohatraohatra sivy bara sivy ambin'ny folo amby roa arivo momba ny ady atao amin'ny herisetra amin'ny mahalàna ny mahavavy dia nitondra ny fomba fijeriny andriamatoa idéalson ho an'ny fanazavany dia nambarany fa efa nidoniana teo anivon'ny antenimiera-pirenena ity volavolan-dalàna ity voadinika tao anatin'ny asam-bomera teo anivon'ny antenimiera-pirenena zany ary tsy nisy ny andininy manome alalana ny fanambadiany lasa milahy na ihany koa ny vavy samy vavy araka izao fanazavana izao tsy misy na andinina andalana ray a ao anatin'io manome vahana na manome alalana ny fanambadiany lasa milahy na ny vavy samy vavy amin'iny lalàna iny ny vaovao amin'iny lalàna iny dia zao iny lalàna iny ny mametraka ny karazana hoe inona ny ady atao soroana amin'ny resaka herisetra manjo ny vehivavy raha tena ny esprit niny tokony anaovana iny lalàna iny dia tsika hoe ady amin'ny herisetra atao amin'ny vehivavy fa rehefa natsapa ny rehetra hoe amin'izao vanim-potoana iainantsika izao tsy ny vehivavy irery no hiaran'ny herisetra misy lehilahy koa voadariko misy lehilahy koa tsy mahazo miditra ny trano raha tsy mitondra vola avy any misy lehilahy koa hiarany hoe manambola angamba lay vehivavy de manindry sindry an'ilay lehilahy de tena manao fomba tsy fanao marobe zay miteraka violence herisetra na arabatana amin'ny vantana na aratsaina manimba ny sain'lay olona zany zao karaza misy koa ny fombafombatsika malagasy hoe miteraka herisetra amina olona ohatra henotsika le fomba mampanao any amananjary raha misy teraka kambana ny any a de taloha rano fahinoana azy de arina manaraka ny renirano le zazakely zany arina zany a de herisetra atao amin'ny vatany io de le lalàna koa mametraka hoe ny genre lazainy ety de roa ihany genre féminin genre masculin na karazana lehilahy sy vehivavy de fe lazain'io lalàna io ihany koa ny famaritana ny atao hoe fanambadiana de ny fanambadiana amin'ny article 2 milaza tsara hoe ny fanambadiana ekeny ty lalàna ty dia fanambadiana misy ao amin'ny lasy ny vavy ampitaona ka ny fanaraka ankitsipoa.